Bonjour ologno jiaby. Zala aby ny misy raha andeha hanontaniako antsika jiaby ato. Izy ity ma jusque tsy haiko mbola agnatin'ny kibon'ny reniny efa nahay fetsifetsy. Mampadelira koa ny nintsin'andron'Antananarivo ty e, mampagnano vidéo. Jusque tsy haiko mbola agnatin'ny kibon'ny reniny efa mahay fetsy. Fotony zao. Za ty ato isan'andro mahazo message. Za ry Vera mbo atao vazanon-kanao. Za ry Vera mbo atao vazanon-kanao. Boko ny sasany mandefa message. Asa hafaka mikaiky anao mama za? Atao mama zegny bôka raha farany tsara e, fôtony izy kôfa reny zegny ny raha hajaigny. Hi hozy antegna, ça me dérange pas. Avy boko la rentrée. Avy la rentrée. Akory mamy e, ino vaovao mamy e? Mamaly edy antegna e, ato tsara fo zanako ô. Trois jours après, ah mamy e, asa hafaka anao hagnampy zaho amin'ny droit-nakahy fa manque, mahafetsy rô rô tsy mangataka maro, manque 125 000. Antegna bôka ndraiky reny edy hony e, magnamia mbakin'ôlogno. Ah, nameza numéro téléphone-nao, alefa. Fôtony zay mikoragna vidéo. Izy koa message soko tsy alefako fôtony, tsy haiko ibizoana lehilahy na viavy. Alefako 125 000. Amin'ny magnaraka koa, avy koa sasany ah mamy mbo azafady tsy afaka magnampy écolage fa za io aty lany vatsy ray aman-dreniko zegny hoe antegna moa le agnisan'le tsy nahavita fianarana fôtony lany vatsy. Magnandefa hely antegna. Rô fetsy za aminareo. Rô mangataka 75 000, mangataka 100 000, 150 000 farany be. Fa izy igny ndraiky tsy vitany ndraiky e. Total zegny agny agny hely izy antegna tsy mahay mikaonty ty. Ny olagna amizay zegny zao. I raha nataoko regny foeko. Fôtony tsisy olo nanery zaho tamizigny tô. Fa le problème nakahy amle raha navy fête de mère. Fête de mère navy nataraiky tsy niboaka nagnano bonne fête de mère mama. Question nakahy aminareo tsy haiko magnangy madiniky aby mandrebireby saigninakahy mikaikikaiky za mama tsy mahalala fomba reto. Za igny tôma mama écolage. Izegny moa raha tianareo atao za igny tô mama écolage. Anareo aza diso hevitry fa izy igny koa ny foeko e. Boko anareo ratsy fagnahy. Maharatsy fagnahy anareo le ologno avy afara tokony hagnanaovagna izy igny. Za zao fa nafodiky fermeture anakahy, nafodiky porte monnaie nakahy hely ty hoe. Nafodiky porte monnaie nakahy hely ty. Hitanareo izy mifody. Hop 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 hop. Doko zegny, zegny zegny ny raha volagniko. Antegna ty nanjary mama écolage koa e. Wa mbô au moins mbô mama écolage fa tsy mama saosy ndry ry zalahy. Mahalala fomba anareo. Olo koa fa atao reny zegny olo hajaigny. Tsy avandivandiagna, tsy katramoegny. I raha namiako anareo igny izy igny foeko. Fa za io mbô mila valiny koa. Fête de mère za mbô mia foliflera amin'ny Facebook ao sarisary ao. Karaha olo jiaby za tsisy raha angatahako aminareo, nareo ko tsy hoaiky aby na mare afaka mare. Fa izy igny fo zegny raha nataoko fo. Mba minimum zegny mbô andefandefasanareo foliflera hely za igny. Ah, joyeuse, je sais pas, fait bonne fête de mère maman. Anareo koa fo tsy navita nikaiky mama bôka ataova rivera. Feky tsy raha magnino zegny agnarana anakahy. Ataoko za ty zegny mama écolage e. Mama droit. Mpiantoko droit ny école. Bôko miantoko écolage. Na bonne fête de mère tsy nahazo amizegny. Jusqu'à zao za mbola niambigny. Tsy nahazo. Anareo agny zay miampy 7 na 8 eo dôka anareo zay isan'andro mandefandefa message aminakahy mama mama ty. Katrikatram'olo.